manana inona tsy kitay tsy farimaina aza mifanalabaraka raly a saoto zao mandananareo makany amin'ny assurance aro maka vola fa zanano assurance AVA aro ny vahoaka tenareo koa misaratanarana dia zao an'izay ho taranakарeo zay veloma rajao sinoy le makiraha le makiraha assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao aro miaina sy miary mandry ivon'ny vato c'est un vrai délice. Bonne, c'est une bouffée de tendresse. C'est un moment de bonheur, un geste rempli d'amour. Bonne, mon présent rien que pour toi. Bonne est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète, enrobé d'un fin chocolat. Bonne, rempli d'émotions. Bonne. Dans Nancy Reality, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande, sur mesure, éponge forte, housse déhoussable, facilité de paiement. Dans Nancy Reality, la qualité à petit prix, à Mandi, Villa Pradon à Tamine, Bazar Valpinson à Tamatave. Contact 033 23 361 76 034 36 729 92. Tsôtoky anao sarika loaneny Alefa aksatika fikarakarana rehetra azalamina daholo le sampiraka izy a Ndry tiako be nareo. Choisissez le plus beau cadeau pour votre maman. Telma Play, F1+, 4 chaînes avec sa Telma Watch. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Soyez douce et parfumée avec Sahara en regardant le JT. Préservatif lubrifié en latex pour hommes. Plaise, Manoul Chanao, le JT. Sardine trésor. manomboka ny le JT miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, le JT rempli d'émotions. Du bonjour, je suis Tika Diab, Manoul Chanoni, le JT. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao aro miaina sy miary mandry ivon'ny vato Lala spaghetti Francia Guavambe mandresanjara manomboka izao ka hatramin'ny 17 Mey 17 Bijouterie vite volameny tongava malaky ao amin'ny galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage Manoltra ho anao ny le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falitafahoana amintsika rehetra indray ato anatin'izao le JT izao amin'ny aty androany ity fahinana amin'ny 20 volana Mey ireto ny miandrantsika ato anatin'ny lohateny tapany voalohany. Rongony mahery vaika mahery ny 10 miliara ariary nosarony polisy avy ao amin'ny nosy Maurice. Voasambotra ny polisy misana ny adieloko ambevava kosa ilay lehilahy tompon'antoka voalohany tamin'ny fanapariany ilay vaovao tsy marina mikasika ny fiotsahany tunnel Ambandi.
eo misehatry ny fampianarana mahakasika kosa indray ny fampiarana ny PSE iroso amin'ny volana oktobra ny fidirana ho amin'ny taom-pianarana ho avy eo. Makasika ilay raharaha izay nahafaty ny donné kosa dia von'olona no isokajiny fianakaviany donné ho nahafaty azy. Ampifaliana tompo kilasy tompoky vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao takariva izao asainay ampanajana koa ianao anaraka ny fampalalambavao hatramin'ny farany. Tapany faharoa n'ity androany ity dia rajao no avy araka iresadresaka amintsika eto iresaka ny hoianao ihany koa isika ao anatin'izay tapany faharoa zay. Tapany voalohany hitondranay Sisonia Andrenirina amintsika ny vaovao. Ary dia tranga avy hatrany no resantsika voalohany. Rongony mahery vaika mahery ny 10 miliara ariary no saron'ny polisy avy ao amin'ny Nosy Morisy. Héroïne 7 kilao sasany ary cannabis 9 kilao mahery ireo sarona ireo ary vehivavy malagasy misaroa no voasambotra tamin'izany. Izy ireo izay mariana fa nivantanany entana avy taty amin'ny Madagasikara. Nanangona ny andindiny mavao mahakasika izay androany geriatoara eo amin'ny rindran-tsary ny Anja Rakotonorainy. Ny sampana Mauritiana misahana ny ady amin'ny zava-mahadomelona na ny Anti-Drug and Smuggling Unit niaraka tamin'ny Mauritius Revenue Authority izay karazana sampana misahana ny fanaraha-maso ny fidiram-bola no nahatratra ireo rongony mahery vaika atao amin'ny Nosy Morisy ny alarobia teo. 7,4 kilao ny héroïne ary 4,4 kilao kosa ny cannabis tao anatina container iray avy aty Madagasikara. Nafenina tanatina fanaka asa tanana malagasy toy ny sary sikotra sy latabatra ireo rongony ireo ary vehivavy malagasy iray mipetraka ao Notre-Dame no ambara fa hivantanany entana. Manodidina ny 7,7 tapitrisa ropia mauritiana na koa 10 miliara ariary no teti-bidiny ireo rongony ireo. Araka ny vaovao navoaka ny gazety mauritiana iray dia voaroroy amin'ity raharaha ity ny vehivavy iray 17 taona fantatra amin'ny anarana hoe Marie Goretti Miroarso ary monina ao Valton ao Notre-Dame. Nosamborina ihany koa ny vehivavy faharoa 17 taona izay mitondra ny anarana Voahirana Hari Rakotomavo izay mipetraka ao Valepito. Samy mpanondrana asa tanana avokoa no ambara fa antom-piveloman'izy ireo. Na dia eo aza ny ezaka ataon'ny mpiasan'ny faditseranana malagasy dia izao hita taratra izao hatrany ny faharisarisan'ny asa eny anivon'ny Serana-Tsambo. Tsy aivina fa ny alarobia heriny teo no nahasarona héroïne milaza 5,700 grama tao anatina taozavatra vita malagasy ny mpiasan'ny ladoany teny Mamory Ivato. Hatreto dia tsy mbola fantatra ny tohin'izany raharaha izany. Raha hafa indray kosa dia voasambotry ny polisy misahana ny Adieloka Bevava ilay lehilahy tompon'antoka voalohany tamin'ny fanapariana ilay vaovao mikasika ny fiotsahany toy ny Lambanidia. Lehilahy 7 taona no natolotra ny fampanohavana tamin'ity androany ity. Mamoaka ny ady hevitra mikasika ny fisiany vaovao tsy marina miparitaka sy ny mahasamihafa ny journalisme citoyen amin'ny tena asa fanaovan-gazety marina ity tranga ity. Miora miaron-jatovy eo amin'ny rindran-tsary ny Zorandria. Fanatotoloana sy ny fivoaran'ny teknôlôjia no antom-pisian'ny journalisme citoyen maneran-tany. Izany hoe ahafahan'ny rehetra maneho hevitra sy manome vaovao amin'ny alalan'ireo tambazotra tserasera samihafa. Vaovao izay tsy voatery marina avokoa nefa misy fiantraikany eo anivon'ny fiarahamonina ankehitriny. Ampidiny le teknôlôjia tseratsera misy amin'izao fotoana izao le izy dia mazava ho azy fa misy manararotra io varavarana malalaka be tsisy satria izy tsy hita fa ombadiky ny clavier izy dia malalaka be izy dia manararotra zany dia io zany mety hitondra zavatra soa ho antsika hoe fampelezana vaovao tsara farak'izay tsara mihitsy hoe ahafahantsika malagasy mivoatra nefa koa ahafahantsika koa mamely antsika malagasy zany hoe manao zay anam-potenantsika sy anakorotanana antsika. Tsy vao izao fa efa atry ny ela nefa no nisian'izay fampielezana vaovao tsy marina izay raha araka ny nambarany ity mpanao gazety ity sady filohan'ny olavitry ny mpanao gazety. Anisan'ireo nitondra faitsina tamin'izany izao ohatra ry Hillary Clinton ilay kandida filoham-pirenena tany États-Unis ny ely tany an-toerana izay nahabe resaka ny rehetra ohatra ny hoe niala andaharana izany kandida izany.
Efa tratra ihany koa Emmanuel Macron ilay filoha vaovaon'ny Frantsa amin'izao fotoana izao. Nandritra ny fampielezan-kevitra niparitaka sy ny ely ny tsao fa nanafim-bola tamina kanty miafina izany filoha izany. Eo anefa no miditra ny anjara asan'ny mpanao gazety izay manamarina ny vaovao rehetra alohan'ny amoahana azy. Ilay mpanahy ny olona eritreritra fa ny zavatra voalazana anatin'ireny réseaux sociaux na Facebook na blog na inona dia eritreretin'ny olona foana hoe vaovao marina. Eo mahasamy hafa ny mpanao gazety sy ny olon-tsotra. Ny mpanao gazety dia voafehin'ny etika sy ny déontologie amin'ny fanatanterahany asa, izany hoe tsy maintsy manaja farafahakeliny hoe vaovao marina no amarinina ary voalanjalanja mivoaka any amin'ireny gazety ireny. Izay raha teo ny andraikitry ny lavitry ny mpanao gazety. Izay no mahasamy hafa ny hoe journaliste miasa any anatina gazety sy le hoe journalisme citoyen. Tokony andanjalanja ny zavatra avoakany arak'izany ny rehetra hoy ity mpamakafaka ny fiainam-pirenena ity. Manana andraikitra amin'izany ny fiarahamonina amin'ny fanabeazana eo ihany koa ireo ray aman-dreny mba tsy hisian'ny fikorotanana. Satria misy zavatra tsy tokony hitan'ny ankizy amin'ireny resaka Facebook ireny, tsy tokony ataon'ilay ankizy nefa ny ataon'ilay ankizy noho izay fahalalahana baranany sy gabraraka izay. Ny any anatin'ny ainao manjery tsirairay aby dia tokony anara-maso hoe ny zavatra avoaka ny mpanao gazety ao aminy ve ka zavatra efa vita porofo mazava fa mitombona ary isika mianakavy ny tompona andraikitra zany isa-tsokajiny eo anatin'ilay firenena dia tokony samy handray ny andraikiny daholo satria itera-doza iteraka tambo ny zavatra tahaka an'ireny tsomiely ireny. Tsy eto Madagasikara ihany arak'izany fa maro ireo firenena na andalam-pandrosoana io na firenena efa mandroso no ahitana ny fiparitahan'ny vaovao tsy marina. Iraisan'ny rehetra nefa ny voka-dratsiny izany izay mampikorotana ny sain'ny vahoaka. Lehilahy iray 7 taona no voasambatra ny polisy misana ny Adeloka Bevava, isan'ireo tompona antoka tamin'ny fanaparitahana ilay vaovao tsy marina momba ny firodanan'ny tunnel Ambanidia tamin'ny adalata teo. Izy izay efa natolotra ny fampanoavana androany ary ny aiky fa nanaparitaka ny vaovao diso. Vaovao avy any ivelany vaovao mahakasika ny fampianarana eto an-toerana ihany koa ary resaka ny fetin'ireny ihany koa isika aorian'ireo dokam-barotra ireto. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Mitohy hatrany ny fanaranao ny dia atao anatin'ny tapany voalohany isika amin'izao fotoana ary dia resaka ny vaovao mahakasika ny fampianarana. Iroso amin'ny volana oktobra ny fidirana amin'ny taom-pianarana ho avy izao hatramin'ny taona 2020. Tanjona ny idirana amin'ny volana martsa ho an'ny fanadinana ihany koa dia iroso izany amin'ny ity taona ity kosa efa miroso amin'ny fizarana ny lazadina CEPE ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao hitondra fanazavana mikasika izany ary ity fanadiadiana izay entiny Irina Andriamalala sy Stefan Rakotomalala amintsika ity. Aroso amin'ny faharoa ny volana oktobra izao ny fidirana taom-pianarana 17-2020. Ifarana ny voalohan'ny volana aogositra 2020. Ny fanadinam-panjakana kosa dia nifaraka amin'ny 30 ny volana jolay ny CEPE ary ny faha 20 ny volana aogositra ny BEPC. Tsy hijanona hatreo anefa ny fanovana tanjona ho amin'ny taona 2020 ny anombohan'ny taom-pianarana ho amin'ny volana martsa ary amin'ny tana izany amin'ny volana novambra. Ny fialan-tsasatry ny mpianatra ihany koa dia aharitra 3 na 2 volana sy tapany. Anton'izao fanovana izao ny ampifanarana ny taom-pianarana amin'ny toetany eto amintsika. Ny changement tao dia progressif disa-taona zany dia misy akatsikelikely zany satria fantatsika fa teo ny resaka cyclone zany sy fantatsika fa eo amin'ny décembre sy février ny tena misy an'izy dia eo koa ny période de soudure dia eo koa ny année universitaire izay jerevana daholo ny année budgétaire. Ankoatr'izay ho amin'ny fanadinana amin'ity taona ity dia famparitika ny anivon'ny ivitoeram-panadinana ny lazadina CEPE ho amin'ireo faritra ivelana Antananarivo. Miisa 770 sy 5 ireo mpiadina manerana ny nosy ary paritika amin'ny ivitoeram-panadinana 720 sy 100. Ny BEPC kosa dia efa iroso amin'ny fanotanan'ny lazadina ny ministera amin'ny fiandohan'ny volana Jona io. Ka raha ny fikarakarana ny sujet zany efa atao hoe madivadiva tokony ho tapitra amin'ity herinandro tera zao ny fanotana azy satria raha ny faritany anaky 5 zao efa vita tanteraka mihitsy ny
fanontana printy fa ny Antananarivo sisa ary efa misy ireo faritra zay efa naka ny anjara sozeny satria raha ny CPE moa dia samy maka ny azy aty ny région tsirairay dia efa misy zany efa nasa. Manoloana ny olana eo amin'ny taratasy fiantsoana kosa dia nilaza ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny ministera fa tsy tokony anakirotana ny ankizy hiatrika ny fanadinany tsy fahazoana izany, ilaina ny famahana ny olana mialoha hisoroana izany. Eo amin'izay tontolo ny fampianarana izay hatrany eo amin'ny fampianarana ambony indray kosa. Na dia nanambarany anao fitokonana azy ireo mpampianatra pikaroka mivondrona ao anatin'ny CSS sampana Antananarivo dia nisy ihany ireo mpampianatra tonga nanefa ny adidiny tamin'ny androany. Nampirorosaina ireo mpianatra nefa izany raha araka ny fanadihadiana izay nataony Andralaina Andriamasy Zora Andriatsalama teny Ankatso androany. Mirorosaina amin'izao fotoana ireo mpianatra eny amin'ny Université Antananarivo. Tonga nampianarana izy ireo vao mahalala fa tsy mianatra satria tsy tonga ny mpampianatra izay manatanteraka fitokonana fanairana no fangatana no tampikarama hatrizay tsy mbola voarainy. Misy ihany nefa ireo tonga mampianatra. Zay zany zao mianatra tsy mianatra ny tena marina zany zao. Fa na vaovao zay hoe ohatra mivorona ny zareo ambony ao dia mety misy any blanche ity Ankatso amin'izao. Tsy mety amiko ilay izy satria nalia aty hianatra fa tsy hipetrapetraka fotsiny dia mangataka ny fitondram-panjakana mba hientan'ilay mpampianatra dia hampianatra anay. Zay zao olona tsy mianatra. Nefa ny ray aman-dreny tanàna zao mety ohatra hoe mianatra ny zanakay ihany. Dia zavatra mba angatahanay zany dia foana zay any blanche zay. Amiko tsy tokony satria hianatra ny aliako atyko. Dia sady lany koa ny fotoanako makaty raha tsy mampianatra zareo nefa normal amin'ny zareo koa ilay mitokona dia mangataka ny fitondram-panjakana malina etaeta. Tena manohatra ilay zany satria nalia Antananarivo dia hianatra zany aloha ny tena marina. Dia hianatra zay dia le any blanche zany tena hoe toerana hiatrany fara mihitsy ny tena marina. Tetsankilany dia efa nanambara mialoha ny ministry ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa ny profesora Rasozana Nera Marie Monique fa efa voarainy fangatahana mpampianatra ary efa novaliana azy satria zony izany saingany tsy mbola natafitirana ao anatin'ny teti-bola tamin'ity no mahataraiky ny fandoavana tamin'ny karama sy tamin'ny pikarohana no mpampianatra pikaroka. Hatramin'izay moa zay tamin'ny 2015 dia tena nisy fifampiresahana matanjaka mihitsy na tonga tamin'ny filamenana dia lamina tsara satria nisy mifampiresahana tamin'izay zavatra hita hoe salamine na fitakina na fampianarana zany na ny rehetrarehetra mikasika an'izay tontolon'ny fampianarana zay, izay tontolon'ny fikarohana zay dia misy zavatra ny fanarahana tamin'ny 2015 na tonga an'izay filaminana zay kanefa misy zavatra mbola hitohizana, tokony hitohizana ilay fifampidiniana ary efa nanomboka ny toindray zany ny fampidinianay omaly. Taoriny fahataperan'ny feim-potoana nomen'ireo mpampianatra pikaroka mivondra ao anatin'ny CSS mba hamalina fitakiana izy ireo dia nao fambarana ny sampana avy eto Antananarivo fa hanatanteraka fitokonana fanairana. Nivorondray izy ireo androany kanefa tsy mbola nisy hevitra tapaka aloha hatreto. Mahakasika indray kosa ny données saondrafinina dia vonolana no isokajiny ny fianakaviany fa nafaty azy. Tsy hita teny amin'ny intsony ireo zavatra lavidy teny ankody nandritra ny nahitana ny nofo mangatsiaka ny tampoka ity zava-niseho ity ho an'ireo mpiara-miasa aminy. Efa nisy ny fanadihadiana nataony zandary teny Ambohitra Manjaka saingy nilaza kosa ireo olona akaiky azy fa orian'ny fialan'ny razana Ambohitra dia andray fepetra izy ireo. Drina Andry Malala sy Stéphane Rakotomalala no mitatitra amintsika ny fanadihadiana mikasika izay. Nodimandry teo amin'ny faha 20 ny faha-4 ny volana May teo i données saondrafinina. Niala tao an-tranony izy ny talata hariva ary tsy nody. Ny alarobia maraina kosa no hita teo amin'ny tany Menabe Ambohitra Manjaka ny nofo mangatsikany. Hita tsy lavitra ny toerana namonoana azy kosa ny satrony sy ny solomasina ho an'ny fianakaviana trangana famonoan'olana nisy satria maro tamin'ireo fitaovana teny aminy no tsy hita tamin'ny fotoana nahitana ny razana. Nandeha niazakazaka ny korosy izy zany teo tamin'ny Menabe teo. Dia nisy mpanao clip teo dia nijery clip teo izy aloha ka tsy fantatra mihitsy hoe inona zavatra tena nanana azy na hoana na inona fa tamin'ny efatra sy sasany teo eo izy zany tonga teo niazakazaka teo dia mbola lazain'ny olona fa hoe navita toro efatra ary izy teo dia avy teo izy dia niarakaraka tamin'ny olona be dia teo dia trahin'ny efa maizimaizina anga ny andro ny olona mety efa lasa dia, dia, izy mbola nanohy zavatra teo dia mety efa tsy haiko hoe reraka ve sa na inona dia. Dia nisy ny clip teo izy dia nijery clip teo izy dia nisy mpanao clip teo dia nijery clip teo izy dia nisy mpanao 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 clip
nisy nanara loatra aloha fahitana azy satria voakapoka mangana be ato amin'ny lohany ato dia nisandrina. Raha ny fanazavana trano tsy nisy olana mihitsy teo amin'ny sy ny manodidina azy tamin'ny fotoana nitrangany loza. Fiarahamonina tsy misy roiroy aminazy zany, fiarahamonina na ny bandibandy namany eto aza tsy misy hoe olakolana amin'izany. Ho andreo mpanakanto mpiara-miasa taminy, olona tsopoy donné ary tao anatin'ny fahatarana nandraisina izy ireo ny vaovao, andray andraikitra kosa izy ireo aorian'ny fialan'ny razana eto Ambohitra. Zavatra tsapako aloha dia olona tia mandala ny rariny sy ny hitsony donné. Tia ny fahamarinana izy. Olona tsotra tena faran'izay tsotra. Faran'izay tsotra rehetra. Tena mahafinaritra ny fiarahana rehetrarehetra hatrany amin'ny répétition rehetrarehetra. Misy tarika vao natsangana farany izao teo tamin'ny volana avril teo nidona gasy. Izay ny iarahanay farany. Fa talohan'izay izay mpandeha mpanafana ireny touriste ireny. Hatreto aloha izany dia misy tompon'andraikitra izany nanao ny fitiliana teny toerana izany. Dia mazava loatra izany fa misy mpiandraikitra izany izay lafindray izay. Itsika moa izao mbola eto Ambohitra ny lazana dia miatrika an'izay aloha ny mpanakanto namana sy ny fianakaviana izany. Zavatra azoko tenenina fotsiny izany ny donné izany dia anisan'ireo mpanakanto mpivono mozika fototra azo lazaina hoe andrarezina. Raha mpitso no anatanterahana ny fandevenany amin'ny fasan-drazana eny Mandrosoa Ivato, marina fa namela manano tena sy kamboty dimy menaday donné Sahondrafinina. Eo amin'ny lafiny finoana indray kosa araky ny tombatombana dia mety rahampitso no atomboka ny volana Ramadany eto amintsika. Anomboka rahampitso tokoa izany raha toka mpotra anioalina ny singambolana araky ny fanazavany tompon'andraikitra voalohany fikambanana Silamo UMI Madagasikara. Tsy oatra ny 2 andro manaraka nefa izany raha tsy mbola hipotra anioalina satria efa feno 30 andro ny volana alohan'izay volana masina amin'ireo mpino Silamo izay. Ny volana Ramadany izay natao ifehezantena sy tsy hanaovana ireo zavatra voafetra miisa 10. Miantso ny mpino Silamo rehetra izy ireo amin'ny fiomanana sy ny fitandrona antsaka sy andavany ireo toromarika rehetra mba ahafahana manatratra ny tanjona amin'izay Ramadany. Zavatra 7 na 10 ireo zao no tsy azo atao manomboka amin'ny mangeran-dratsy, tsy hoe mivoaka masoandro fa mangeran-dratsy mandrapatonga ny filente amin'ny masoandro. Dia izay zavatra fifadiana ireo zavatra tsy azo atao ireo ho an'Andriamanitra zay ny antsoina hoe fifeheza raha araka ny famaritany mpino Silamo azy. Dia izay zany ny zavatra fototra tanterahan'ny mpino manampy ireo fanaony andavanandro ao anatin'ny volana masina Ramadany. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa dia niara-ny asa fampiororona indray ireo kopta ao Ezipta androany. Fiara lehibe iray mpitatitra mpino maromaro no notafiana andian'olona. 20 mahery no namoy ainy tao anatin'izany. Nia ao atsimon'ny Caire no niseho ity fanafiana vaovao tao Ezipta ity. Andian'olona ny saritava nandeha fiara tsy mataho-dalana no nanao tifitra vararaka n'ireo mpandeha tao anatin'ity fiara fitaterana ity. Bus izay mitatitra mpivavaka kopta maromaro hamonjy monastera kopta iray. 20 mahery no namoy ainy ary maromaro tamin'izany no ny ankizy. Taorian'izay fitifiran'izay dia nirifatra nitsoka ireo nanao ilay asa ratsy. Tsy mbola nisy ny fanambarana avy amin'ny vondrona fanjakana islamika milaza fa izy ireo no nanatanteraka an'ity asa ity. Tatoato nefa dia nisesy ny fanafiana ireo kristiana ao Ezipta izay nataony ny vondrona fanjakana islamika. Ny volana desambra teo dia efa nisy ny fipoahana nataon'ny mpanao vivernieny tao amina fiangonana iray. Ny volana aprily teo ihany koa dia fiangonana roa tao Alexandrie sy tao Tanta no lasibatra. 570 no namoy ainy tamin'izany. Nanomboka teo no napetraky ny filoha Egyptianina manerana ny firenena ny état d'urgence. Kosa no tanterahina ny fiaonam-be ny OTAN ny vondron'ireo tafika ao Atlantika avaratra. Niarana nanapa-kevitra izy ireo tao anatin'izany ny idiran'ny OTAN amin'ny fomba ofisialy anatin'ireo tafika hamongotra ny vondrona fanjakana islamika. Etazonia no anisan'ny nitaky izay fidirana antsehatry ny OTAN izay raha toka nisy ihany ny firenena somary tsy resy lahatra toa ny Frantsa sy Allemagne. Ho azy ireo mantsy dia mety ampikorotana ny tany arabo indray ny fidiran'ny tafika iraisam-pirenena ity. Nanaiky izany ihany nefa izy
ireo taorinyity fiaonana ity ireo firenena rehetra mpikambana izany hoe 20 ao anatin'ny OTAN dia samy nanaiky ny andefa ny tafika OTAN ao anatin'ny ady famongorana ny fanjakana islamika. Ny sasany amin'izy ireo dia efa manana ny tafika manokana miady amin'ny fanjakana islamika amin'izao fotoana izao. Eto an-toerana indray isika ato anatin'ity vaovao manaraka ity amin'izao akatoky ny fankalazana ny fetindreny izao dia tsy nanadino ireo reny sahirana ny sampana sosialy fanantenana avy amin'ny fafisainga reny mpianakaviana anjato ny tao amin'ny fokotany manjakaray no nisitraka ny fanampiana ara-tsakafo sy ny ara-paly tamin'izy ireo waratsika vetrany ary ny fanantenana makasika izay. Mbola ao anatin'ny fanamariana tsara ny fahafolotona ny joroany ny fikambanana amin'ity taona ity. Izany ihany koa dia tafiditra ao anatin'ny fanohizana ny fankalazana sy fanampiana ireo reny sahirana isan-taona. Ankoatr'ireo vary, laoka, ranom-boankazo sy voankazo ara-pahasalamana izay natolotra azy ireo dia notolotra mofomamy ihany koa ireo reny sahirana mba hitoviny ny fankalazan'ny fetin'ireny amin'ireo manan-katao. Fampitaona teto izay miaraka amin'ny fanantenana fafisainga. Nanomana sakafo ara-pahasalamana izay atolotra azy ireo ary satria koa fanotsindrindra amin'ny fahafolotona ny fafisainga dia manolotra mofomamy lehibe ho azy ireo ihany koa izay. Izao natao moa zany dia mba anemonay fa fankatiavan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ety amin'ny boriboritany fadimy ary ifaliana ihany koa itovizan'ny vehivavy rehetra dia samy tratran'ny fetin'ireny daholintsika. Nanamafy nisy olombaom-bahoaka Naivra Olodina Flou National ny fafisainga fa tsy hijanona mihitsy ary hotohizana trano eto amin'ny fokotany 7 eto amin'ny boriboritany fadimy ny Asasoa fanandratana ny kolotsaina malagasy ary fanampiana ireo mpanao fanatanjahantena izay efa natao hatramin'izay araka ny teny filamatry ny fikambanana dia ny fiarovana sy ny fanasoavana vahoaka ary ihany koa ny tsy fanaovana kely tsy mba mamindra amin'ny alalan'ny kabary arahanasa ihany koa azy ireo no ahitana vokatra. Saotra sy nankatelizany ireto reny mpianakaviana ireto. Ny fikojakojana ny tareha sy ny volo ihany koa anatin'izay fankalazana ny fetin'ireny izay. Zana ny tarehy sy ny taovolo ao anatin'ny fivelarana tanteraka amin'izay tontolo izay ny beautiful mariage eo Anosimasina manamarika manokana ny fisokafan'izy ireo ary manome fanomezana ho an'ireo vehivavy ihany koa amin'izao ankatoky ny fetin'ireny izao rindra tahiry hatrany no mitondra antsika ny vaovao mbola makasika izay. Isan'ireo ivitoerana fikojakojana tarehy sy volo ao anatin'ny fivelarana tanteraka amin'izay tontolo izay ny beautiful mariage eto Anosimasina manamarika manokana ny fisokafany sy manome fanomezana ho an'ireo vehivavy izy ireo amin'izao ankatoky ny fetin'ireny izao. Offre spéciale zay zany raha manao service ray le client dia mahazo service offert dia mahazo cadeau surprise ihany koa. Manao zay afa-po anareo zay andray anareo apitsikina dia tonga avy daholo. Efa avolenta avokoa ny fitaovana sy ireo produits ampiasainy izana maliny ireo filan'ny mpanjifa rehetra izany na ho an'ny tarehy, ny volo, ny momba ny ratsan-tanana sy ny ratsan-tongotra ihany koa. Fitaovana sy ny produit anay zany dia produit de qualité sy fitaovana manara-penitra manaraka ny fandrosoana natao takatry ny rehetra zany nitolotra taminay fa tsisy tokony hoe ho atahorana amin'ilay cadre anay zany fa azon'ny rehetra ataony makato aminay. Ankoatra ireo fikojakojana ny tarehy sy ny volo ireo dia mandray an-tanana manokana ny fikarakarana vatana ihany koa ny beautiful mariage fanorana izay miampy torohevitra mahomby anatin'ny fotoana fohy. Izay atao beautiful ihany koa dia manao ny cure d'amaigrissement anaovana massage 10 séances miampy régime sy traitement ahazoana résultat 7 à 10 kilos. Mampiofana amin'ny alalan'ny formation agréée par l'État ihany koa ny beautiful mariage. Azo hisafidianana tsara ireo karazam-piofana tahaka ny coloration, extension sy ny maro hafa. Azon'ireo izay liana atao tsara ny manantona ny vantana ety amin'ny ivitoeran'izy ireo. Ankoatran'izay dia misy formation coiffure esthétique agréée par l'État ihany koa atao beautiful mariage. Ao ny coiffure, ao ny cours complet sy ny cours modulaire
izay ahitana ny extension cils, ny chignon, ny coloration tendance, ny tissage dia farany maquillage. Eto Anosy-Masina Itosy avy any ankavian-dalana misy ny beautiful mariage raha toa ka hiakatra hiazo an'ny Bemasoandro amin'ny fiafaran'ny volana May izao no manan-kery farany izay offre spéciale fête des mères izay. Iverina kely any ivelany indray isika mahakasika ny toy ny ilay raharaha fampiroroana atao Manchester. Tsy nitsatry ny mivoatra tokoa ny fanadihadiana mahakasika ilay fipoahana antranga atao Manchester izay marena moa fa miendrika fampiroroana ny fanadihadiana mahakasika izay ary no indro entina amintsika. Voaroiroy ho tompon'antoka tamin'ilay fipoahana tao Manchester i Salman Abedi, tovolahy 12 taona, libiana saingy mizaka ny zopirenena anglisy. Mahalala tsara ny mikasika io fanafiana miendrika fampiroroana ihany koa ny rahalahiny antsoina hoe Hichem izay mpikambana ao amin'ny Daesh, saingy efa voasambotra tany Libia. Nanisy teny momba azy indrindra ny irain'izy ireo mialohan'ny nisamboran'ny polisy libiana azy ihany koa. Tsy misy ambara firy momba azy ao, nazonao tsara foana izy nandritra ny 2 taona teny amin'ny anjerimanontolo, vao tafaresaka mihitsy izay mianaka, 5 andro lasa izay. Navoaka ny New York Times ny sarin'ireo potobi tamin'ilay bomba nipoaka ny alatsinainy teo, tahak'izay ihany koa ny rotik'ilay kitapo lamba heverina ho nasiana ilay bomba. Nitarika fahatezerana ho an'ny manam-pahefana britanika sasany ihany anefa ny fiparitany izay angom-baovao tamin'ny haino aman-jery Amerikanina izay nefa mbola andalam-panaovana ny fanadihadiana. We have a special relationship with the USA. Misy ny fifandraisana akaiky satria miara-miasa aminay États-Unis eo amin'ny resaka fiarovana sy fehina ny fandriampahalemana. Ho resako amin'ny Donald Trump mihitsy hoe tokony mifampatoky ka mijanona ho an'ny rotonta ihany ny angom-baovao ifampizarana. Enforcement agencies must remain secure. Nanjaka kosa teto ny fihetsepo nandritra ny fametraham-boninkazo ho mari-pahatsiarovana ireo niarambony. Ary dia izay no mamarana ny tapany voalohany amin'ny LGT ireto indray ny lohateny ny tapany faharoa. Ireo fomba fanaontsika malagasy rehefa norona trano izay no fanontaniana napetraka atao anatin'ny Oianao tamin'ny androany. Tantaram-pitiavana hafakely ny tranga atao Frantsa kosa no arahintsika ao anatin'ny insolita ho an'ny Aniwal. Dia ireo indraraka izany no zanam-pandarana mbola miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa izay iarahanao amin'ny Rizatahina sy Rajao ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Ny LGT ary manomboka eto ary dia tsara fara miaraka amintsika araka n'izao efa hitanareo zao manao any ianao. Salama tsara Rizataina dia miarabantsika rehetra sy atokantrano koa tompoko amin'izao takariva zao. Teniteny foana ary. Ia voalohanteny dia amin'eo fiaraha-miora amin'ny fianakaviany Donesa Ondrafinina amin'izao fahalasana an'izao. Zaho manokana tsy dia nanana fifandraisana tamin'ny Donesa Ondrafinina, tsy nisy zavatra niarahanana anao fa ny zavatra fantatra sy mampiaika amin'ny Donesa Ondrafinina dia zao ny vakotrazana sy ny iragasi ny tena tiany ka ny aizana izy fampisehoana ataony izy izy miaraka aminy dia tsy miala eny amin'ny mihitsy reny akanjo mampiragasy reny. Marina fa tao amin'ilay Madagasikara orchestra izy dia niaraka tamin'ilay Siv Masaky izay milalao karazana mozika be dia be mihitsy hatramin'ny jazz hatramin'ny klasika koa raha angamba tsy fantatro fa na dia zany aza dia hainy Donesa Ondrafinina foana lalao niaraka tamin'ny olona ireny sady mampisongadina foana ihany koa misolo tena mozika malagasy izy ao anatin'izay zavatra izay tena mampihetsi-po zany fihetsika Donesa Ondrafinina zany. Akoatr'izay dia niodikodina kely nampiasa ny lalam-pirenena fahafito sy fahaefatra tamin'ity herinandro ity dia ny zavatra voadiniky aloha Rizataina ny lalam-pirenena fahaefatra dia tsara lavitra miohatra amin'ny lalam-pirenena fahafito. Ny antony tsy fantatro hoe be dia be kokoa ve ny trafika, be dia be kokoa ve mampiasa ny lalam-pirenena fahafito fa vitsivitsy ny lalam-pirenena fahaefatra satria ohatrany tsy mino ihany satria mampiasa ny lalam-pirenena fahaefatra daholo mena varatra rehetrarehetra fa dia manatombo amin'ny hatsarana ny lalam-pirenena fahaefatra tsy dia mijaly kokoa ny fiaro fa ny lalam-pirenena fahafito koa nefa dia amboarina amin'izao fotoana izao ary ny lavadavaka rehetrarehetra
dia efa voasarotsarona daholy dia na ny sisiny arabe azy a tsara kosa ny lalam-pirenena fahafito fa lalam-pirenena faefatra tompoko amin'izao fotoana zao dia feno an'le vero lava be renindray ny sisiny a dia mbola isaoran'Andriamanitra ary isaorana antsika rehetra aloha fa mbola tsisy mandoro angamba tsy andory tanety kosa angambontsika amin'ity taona ity a fa dia mahafinaritra mijery an'le lalina fa raha izao engany tsy ho teneniko eto fa raha zao zany zao ny hoe hoavy indray na fandorana tanety a dia asa fa tsy azo iainana indray a dia hoavy indray tsy fahampinan-drano a eto amintsika mikasika ny le drogue nitratra tany Maorisy voalohany aloha dia efa fambaraka be mihitsy fa dia gasy indray nitratra tao anatin'le izy tao dia zao mba zavatra resahana amintsika menakavy re tsika rehefa mandray a fiaramanidina na sambo a ka makany tanin'olona ohatran'izany dia za tadidio tsara fa ny doanina tompoko a dia tsy mitady afa-tsy izy io zava-mahadomelona io dia jereny ny fihetsikao savainy ny entanao mampiasa alika izy manomboly ny entanao ka io zany raha ny tena marina vo miaingo io dia efa tsy tafavoaka e vola be mikararana le izy aloha raha ohatra ka tafavoaka fa dia mampafantatra anao a fa raha any aziany ianao ny tratra dia migadra mandrapahafatana indray ara tena vonony tena tonga dia antony natifiriny mihitsy ka tsy fantatro loana mbola te hiaina nareo na tsy te hiaina fa dia ny entanao raha mandray roplanina ianao a tandremo mindramindra ny sakosin'olona zany ianao ihany manao ny entanao marina tetany ity tany anaty conteneur fa tsy isika rehetra mandeha fahitana amin'ny conteneur fa misy olona fetsifetsy manaratra ny fakazahoana manaratra ny fihevanana dia hoe ay ty entanay ity mba eto kely ihany ty ampitorerana mba homenan'le zanakay ay efa rongony a zava-mahadomelona daholo ny ao ny doanina any amin'ny tanin'olona sy any amin'ny firenekafa tsisy azonao anazavana fa entanao a ianao no mitondra azy fa adio ny ampitondray ny olona entana dia ianao ihany manao nyfalisinao a dia ianao ihany mamantratry ny entanao a aza mampiasa sakosy na valizy an'olona fa tsy anao verina kely koa resaka n'le amerikanina iny zao inga Donald Trump fa manisy lahatra ny otanina indray a dia andefa tafika any amin'ny firenena hafa indray ady amin'ny firenena islamika tsy hidirako ina ny anton'le ady fa ny zavatra mba fantatra dia zao raha vo républicaine mihitsy ny tonga eo amin'ny fitondrano Amerika eo a dia tsy maintsy mandefa miaramila iady ny républicaine ary rehefa tonga indray ny démocrate a dia ny démocrate le mapody tsy kelikely le miaramila ao aminy andao tsika hijery kely tilikambo fa elaela indray tsika tsy nahita tilikambo mbola tsy naseho atsika teto mihitsy a reto tilikambo reto a amin'ny lalam-pirenena miala eo betafo a makany miandro vazo io tompoko a dia fiangonana FLM anankiray a eo amin'le ambala vato miala kely ny betafo a mbola tsy tena vita tsara ny fiangonana fa dia zao zany zao dia anisany tilikambo anankiray ny goavana raha ma FLM ny FLM fa tsy dia mahazatra ny FLM loatra manao tilikambo be dia be ohatra zao briky mbola tsy vita mihitsy le fiangonana fa tsy fantatra nefa mivavakory zareo na tsia fa mbola eo an-dalam-panaovana ie vao miala kely ny tanàna amin'ny betafo dia manaraka an'izay io indray a dia tany amin'ny toerana anankiray nanaovana fampisehoana any Soavina 9 kilometatra miala any Soavina io a ekara io fiangonana io a dia tsara be daholo na avy any aloha na avy any arina na avy na avanana maka sara an'izy io a fa fiangonana anankiray tsara tarehibe mihitsy io Soavina io a dia tanàmby iray manontolo aro mopera aro masera tany any nahita an'izany hoe misy masera karana rangaty ianao zany mieritreritra raha vao karana dia tsy maintsy silamo zao zany a fa tena mopera masera misy miravavy izy tao dia miteny jasy tsara mihitsy a mbola misahirakirana fa dia ry zareo a dia masera kristianina ihany koa tahaka ny araby ihany koa any Liban dia misy kristianina tia eo amin'le Soavina ihany koa io fa FLM eo amin'le Soavina lalam-pirenena iny le makany miandro vazo iny ary ny farany eo a nefa tsy farany fa mety alohan'ny farany a io dia fiangonana anankiray amin'iny lalan'iny ihany tsy vita nisy izy tantara zay moa zany tony tantara mbola tsy vita mihitsy le fiangonana ray manontolo nisy tantara anankiray zay teto amin'ity firenetsika ity a dia tsy io ihany tsy vita fa be dia be ny tsy vita nefa tena ngeza dia ity indray a dia fiangonana ekara ihany koa izy io a anjaza fotsy a anelanelan'ny betafo sy le Soavina resahako anareo
efa somary drodrodroka ihany le loko mopera raha ohatra ka mba azo atao a dia mba alao mba lokona kely zay no nentina tamin'ny teniteny fonandroandry zay tahina aloha fa dia sorana tsika nanaraka ia misaotra anao mitondra an'izay a mbola iresadresaka ety any sika ao anatin'ireo zanam-pandarana hafa ny oy anao aloha zao hoy ianao zay hitondrana fanadihadiana ihany koa ho an'ity androany ity ny fomba fanaontsika malagasy rehefa anorina trano izay no fanadihadiana hoentiny Sonia Andrenirina sy Kasambola manana io no fantaniana napetraka androany an'ireo olona teny an-dalambe teny ary dia hitondrana fanazavana amintsika ihany koa. Hono ram'izay araky ny fahalalànao azy amin'ny ankapobeny mety hoe tantaky ny ao anavy ny fomba fanaontsika malagasy rehefa hoe anorina trano. Le izy angamba raha fijeriko anazy misy mizara roa ihany raha le tena manaraka le fomba tena hoe gasy zao izy a misy hoe manandro aloha ino ohatra mitazona zavatra ngeza be zany manandro a dia eo zany no ahitana hoe andro inona ny anombohan'ny asa ohatra zay dia rehefa vita iny a dia misy mieritreritra ihany hoe asiana fitaom-pivavahana ohatra fa eo no hitako hoe mety hifangaro ihany le fitaom-pivavahana ka hoe manandro fa fijeriko azy ohatrohatr'izay zany ny gasy rehefa manao zavatra jery andro a dia manankina le zavatra atao iny aminary. Matetika ny fomba malagasy zany dia hoe maka-panandro zay zao le izy dia ohatrany hoe misy andro hoe tokony amin'izao fotoana izao ohatrany dia mbola misy koa raha fombafomba hoe tokony hitodika tsy fantatra hoe tokony hitodika matetika hoe mitodika any amin'ny masoandro varavarankely ohatr'izany varavarana. Maromaro izy misy anankiroa izany aloha amin'ny ankapobeny na kristianina izy dia miorina ao anatin'ny aim-panahy raha tsy kristianina izy zany dia miorina ao anatin'ny fiainana mahamalagasy. Ohatranao izay hoe fiainana mahamalagasy zay araka ny finoana izay nono zany dia mety manandro izy arakaraka ny zavatra ataony eo. Misy aloha zany le mijery andro misy manao azy zay misy indray entina ara-pivavahana fotsiny ka tsy haiko hoe arakarak'izay olona zany hoe ny anahy hoentiny amin'izao ny hoentiko amin'izao na hoentiko amin'izao. Na ny fahafantarako aloha zany malagasy rehefa hanao trano dia manontany mpanandro dia arakaraky ny le tenin'ilay mpanandro no hoe amin'izao ny tsara orina le trano izay fahafantarako azy. Fomba fanao malagasy raha ohatra hoe hanorina trano dia misy aloha manaraka amin'ny fomban-drazana hoe mijery andro dia arakarak'izay mifanaraka amin'ny vita mpivady ohatra mba ahafahan'zareo manana taranaka mba ho salama tsara sy ny sisa. Ohatra taloha izy zany ny fomba faloha dia manandro izy ohatran'izany zay izy fa manao an'ilay izy dia rehefa avy eo zany dia efa avonina fitaovana dia ataony amin'izay le tranony. Eo amin'ilay ampanorenana ny trano ohatra hoe rehefa miady fototra iny inavy le hoe fomba antsika malagasy hoe tokony atao raha ny fahalalànao azy. Eo izy zany dia hoe voredoly izy mianakavy dia miara manao izay fomba fataony anaovany an'ilay tranony avy tany azy. Manaona ny hevitra mahakasika an'ilay hoe tsy maintsy asiana rarahana toaka kely aloha rehefa miady fototra. Izy zany safidiny tsirairay indray iny. Misy mety manao ara-pomba malagasy dia manisy toaka kely mila mpanandro hoe zao ny andro tsara sy mety anaovana an'ilay izy dia manao an'izay mandraraka toaka sy ny sisa izay. Fa raha ohatra ndraika hoe le hoentina ara-pivavahana dia mety maka pastera na maka mopiera dia mitsotra rano an'ilay toerana anoronana an'ilay trano dia zay. Amin'izao tsika miteny izao hoe mbola be dia be ny manaraka an'izay raha fijerinao azy any amin'ny fiarahamonina? Tsy dia betsaka intsony aloha izao ny olona manaraka an'izay fa ankoatra ny any ambanivohitra angamba sisa manaraka an'izay fomba izay. Rehefa hoe hiady fototra dia miankina amin'ilay tenin'ilay mpanandro foana aloha ilay izy raha ny fahafantarako azy hoe asiana toaka kely iny ilay ohatrany hoe vaky tany mba
ahafantarana mba hoe amamora angadiana an'le fototra zany mba tsy hoe mba hoe moramora le tany mba tsy malemy zany le tany fa tsy mafy be. Misy mino an'izay fa misy tsy mino. Roana manokana aloha zany tsy dia tena mino an'izay loatra fa misy any tsy azo amezatsiny any ho an'le olona hoe manao an'izay satria miankina amin'le nitezana an'le olona angambe. Tezanantsika tsirairay aby hoe mety ny ray aman-drenao, mety ny ray aman-dreniko, mety ny zarina tamin'izay dia haitsika le izy hoe tamin'izay nanao trano dia nohatr'izay dia manao azy tsika. Mety tsy dia haitsika loatra le izy fa vokatra le fitezana tao an-trano no mety nahatonga an'izay. Ohatry ny ahoana ny fomba fanaontsika malagasy rehefa hoe hanorina trano? Ny malagasy tamin'ny androny tsy fahalalana dia mamonjy mpanandro satria misy eritrereto no andro ratsy fa nefa Andriamanitra nanao ny andro ny olona tsy mahay mamorona andro na manova ny andro fa an'Andriamanitra ny andro ary tsara daholo izany. Ny ohatra hoe ninona le izy aloha? Hoe rehefa hanangana trano ianao dia ohatranao na fomba fanaontsika malagasy? Amin'ny aty sao ny amin'ny any ambanivohitra. Samy hafa anga zany? Samy hafa ny aty sy ny any ambanivohitra. Ny andro vao angoronina fotsiny ny fitaovana dia efa mety. Ny aty mbola mila makany ny fanjakana sy ny karazany. Izay efa mahazo manorina. Hanorina trano hoe trano manko be da be ny karazany hoe trano inona ohatra hoe trano sosisa, trano vato sa trano hazo. Trano ipetrahana zany hoe maka autorisation any amin'ny commune ka tsy maintsy izay aloha. Dia eo misy pisopiso ny taratasy be da be angambany. Fa le fomba fanaontsika malagasy mihitsy hoe ohatry ny ahoana rehefa hoe hanangana trano? Be da be ne satria malagasy tsika foko 20 dia samy manana amin'ny fombany io. Mety hoe fomba mba azonao hizarana fomba anankiray ve izay amin'ireo foko 20 ireo ary? Indray aloha tsy dia haiko fa zaho mbola tsy nanangana trano anie dia le lesona tamin'ny anina koa tsy tadidy intsony zany. Arikina raha antsika azy teo saika nitovitovy avokoa ny ankabeazany ireo fanehoan-kevitra izay nataon'ireo olona sendranay tao anatiny ny lohahevitra iray iny zany hoe ny fomba malagasy fanao rehefa hoe hanorina trano izay ankoatra n'ilay lehilahy faran'izay narahantsika teo izay somary niavaka kely ihany ny valiteniny mba azontsika fanazavana misimisy dia nanantona mpampianatra tantara sady mpandalina ihany koa ny fomba malagasy izay tsy zany fa i Rakoto Davita izay hitondra amintsika misimisy ny tsara ho fantatra mahakasika izay hoe fomba malagasy fanao rehefa hanorina trano izay. Miarabanao Rakoto Davita. Ie, miarahaba ny mpanaraka ny fahitalavitra Dreaming sy ny mpankafy manokana an'izany atao hoe tantara sy fomban-drazana izany. Raha ny trano aloha dia ny atao hoe trano zany dia fitambarana teny hoe tany, rivotra, afo, rano. Ireo ny singa efatra isiny ny fahavelomany zanak'olombelona. Zany ny olombelona reto ambony tany dia mipetraka amin'ny trano. Ho antsika malagasy manokana zao ny atao hoe vanim-potoana ny rinina. Maina ny tany, mandry ny tany, fitsaka tsisy rano mifintana mafy tsara dia miala amin'ny fambolena ny olona. Dia zay ny atao hoe miala voly. Dia zao fotoana ny rinina zao ny fanaova-trano. Dia eo amin'ny fanaova-trano dia zao ny jerena voalohany. Voalohany aloha jerena ny trano, anorenana ny trano. Zay atao hoe roan-tany. Rehefa hitanao le tany anorena azy dia tena ray hoe tany mitsinjo vavasavy fa raha vao mitsinjo lohasaha izy dia mitondra aretina. Tany mitsinjo tany maratra ve mitsinjo hady makarary zany. Tany mitsinjo alokely ve zay koa zany tsy maintsy jerena. Rehefa hita zany ny vanim-potoana ny rinina, hita ny roan-tany imetrahana azy rehefa hanorina trano amin'izay dia tsy maintsy jerena hoe amin'ny fotoana miaka-bolana satria mitady fisandratantsika ny trano amelomana, ny trano amin'ny rina vady aman-janaka, amin'ny rina fananana, avelomana ary hitondràna fahasalamana dia tsy maintsy jerena ny manandro zany. Mijery ny volana miakatra. Rehefa vita zay dia ampifanarahana amin'ny tonin'andro n'ilay olona hipetraka ao amin'ny trano ny andro hitombohana ny trano. Resaka finoana daholo ny resan'ny Rakoto Davita teo hoe aza mitodika makany amin'ny lohasaha, aza mitodika makany amin'ny ady fa ny tena zava-dehibe ary ity tena ampianarina ny amin'ny école d'architecture mihitsiny rehefa manao trano dia jerena hoe avaiza ny rivotra, avy any antsinanana ny rivotra eto Madagasikara, aza asiana varavarankely sy varavarambe avy any antsinanana fa mangatsika ao anatin'io tranonao io dia marary ianao mazava be zany. Dia ataovy makany andrefana ny varavarambe sy ny varavarankely
ny antony dia zao mila masoandro miditra ao a dia jerena zany hoe aiza ho aiza kokoa mandritry ny taona ny azahoana masoandro betsaka tsy misy afa-tsy zay zay aloha nanao trano fa tsy nila mpanandro zay fa vavaka no nataona hoe tena dia ny tsy voalaza teo a rehefa miady fototra dia zao atsona ny fianakaviana sy ny havana ndao mba hiady fototra dia any mahandro sakafo a dia miaraka mihinana eo dia mandeha ny tsodrano e zay ny fandehany fa marina koa resaky le tovolahy anankiray tao hoe hafa ny any ambany vohatra dia hafa ny tehitreny vohatra sasao nyteny teo hoe ataovy miakandrefana ny varavarana fa raha ty araka eny Andohalo ianao na eo Andravanga ianao manana tany mitodika metsinanana tsy hanao trano fe zany ianao fa ataonao iza io moa zany samy manana ny finoana tena finoana mihitsy ilay izy resaka nanenay raha resaka finoana koa fa eo ihany koa hoe misy resaka araka izay nitenenao zay masoandro ny rivotra ny mety hoe akora ampiasaina ao anatin'ilay trano ihany koa satria ny ihany koa misy resaka finoana fa misy ihany koa resaka atao hoe teknika sy scientifika ihany koa izay no mahakasika an'iny trano iny fa hivadika eo amin'ny hafakelitsika tantara-pitiavana anankiray atao hoe hafakely amin'izao taona iainantsika 17 zao satria dia efa mivoatra be ny teknôlôjia amin'izao fotoana kanefa dia nisy an'ity tovolahy ity vao aingana vao tamin'ny herinandro izy no nanao an'ity aitsika fiatsika hafakely ity nametraka taratasy teo amina fiantsonana busy anankiray atao Frantsa ny antony dia satria misy olona anankiray izay tena tiany mandalo matetika eo amin'ity toerana ity ary dia ohatra nisy fiovana kely ny fiainany ka tsy handray an'io busy io intsony izy dia nametraka taratasy izy andao hoarantsika ny fizotra izay tantara izay tantara miavaka kely ny fitoriana fitiavana nataon'ny Paul tovolahy frantsay monina ny Angoulême isan'andro izy dia mandray fiara iombolona fiantsonana fiara iray antsoina hoe Pont Valto antonany maro no anaovany izany ary saika isan'andro ihany koa izy no mifankahita amin'ny vehivavy mambabo ny fony izay tsy sahany natoniny indray andro niova ny ora fidiran'ny Paul ary nalame helo mafy izy fa tsy ahita ilay tovovavy tiany izay antsoina hoe la magnifique blonde no izay mety ho fisarahana izay indrindra nametraka taratasy eo amin'ny fiantsonana fiara izy ary nataony ao anaty tavoahangy ilay izy nambarany tao anatin'izany fa atolotra ho an'ilay tovovavy mahafinaritra iny ny taratasy iny vehivavy izay tazany matetika eo amin'ny Pont Valto eo anelanelany ny amin'ny valolatsaka feva sy ny amin'ny valolatsaka folo satria tsy afaka hifankahita intsony izy ireo noho ny fanovana ny ora andehanany miasa napetrany tao amin'ny taratasy ihany koa ny laharam-pindainy ary nolazainy fa manantena izy ny hifankahita amin'ilay tovovavy manoloana izany indrindra hitan'ny mpanao gazety sy ny mpiasan'ny onjam-peo ilay taratasy ary notadiavina ilay tovovavy eo amin'ny Paul androany monina nanaterahana ny fionana ary vehivavy iray ihany no tonga teo amin'ny toerana ny fanomezana tamin'ny valolatsaka folo everina fa izy no ilay magnifique blonde ary lehilahy ny anarany raha ny fanazavana netiny mbola isy ny fiakarana amin'ny onjam-peo ahafantarana misimisy kokoa ity tantara mahafinaritra ity tantara izay anisan'ny noresahan'ny gazety sy ny radio tany an-toerana satria amin'izay hoe efa be dia be ny mampiasa internet sy ny finday fa nanila raha natao Facebook e sa mataotry ny gadra mety tsy hanana le anaran'ilay tovovavy dia izay no nataony ny vaovao farany moa izany tao anatin'izy iny dia efa niaona izy roa ary niaraka ny sakafo ny toan'ilay radio zany ny sakafon'izy roa niaraka zany tao anatin'izay ndo mba hoarana ny toyany satria mbola tsy mikoty zany zao le tovolahy fa efa mahafantatra kosa zany hoe ty ty olona ty zay aloha dia mba tombony ho an'ny lehilahy zay ny lehilahy zany no misafidy iza ny olona ho tiavany fa ny vehivavy dia hiarany le fitiavana dia eo no manao hoe eny arako ena ary marary mahitsy ny lehilahy raha vao hoe tsy ekena le fitiavana iny eo raha voazony iny vadika atsindray izy dia mivadika atsindray izy mbola tanora izy roa ireo raha le enitsika teo dia ho hitantsika eo ny toy an'ny tantara mety hoentina antsika ety any raha maheno vaovao momba ny Paul sy lehilahy mety amin'ny Facebook ihany koa ry Paul sy lehilahy amin'izay tantara izay fa dia misy hafakely anankiray ny resaka ny fiaonana an-tampony OTAN isika izay natao omaly misy sary izay miparitaka be ihany amin'izao fotoana fietsika nataon'ny filoha amerikanina Donald Trump vao nivoaka ny toerana fivoriana ireo filoha ampanjakana maro dia maro dia tao anatin'izay indrindra dia hita fa
voalaza fa satria eo no mipetraka ny adefitra nanosika ny prime ministre Montenegro i Donald Trump mba ahafahany maka toerana teo aloha ho hitany mpakasary rehetra dia aloha samy mijery ny sary sika ary samy aneo hevitra hoe inona satria adihevitra be izy ity hoe nanosika tokoa ve sa tsy sary avy amin'ny RT iny Russia Today. Prime ministre Montenegro izay vao aingana no niditra tao anatin'ny OTAN dia prime ministre no mitondra nanaritrika an'izay rehefa nibetsaka ny teny teo amin'ny internet hoe natosiky Donald Trump ilay prime ministre dia namaliny avy ao amin'ny mpitantana Donald Trump fa fomba fiarabany izy iny izany hoe somary le kapokapoka tanana reny hono no nataony fa tsy nanosika ary dia izay moa zany ny valiteny avy any amin'ny Maison Blanche afaka mamaly izy loha afaka mamaly izy fa nihita teo dia natsiofo mihitsy ary mifilanjalanja ny lohany sy ny fiedinediny milaza mihitsy hoe zany lehibe indrindreto fa ela misakisa mba fijerinay aloha zany mba fijery zay asa hoe ao arininy izay fiarovatena ny White House zay verenantsika jerena kely le sary teo hoe mipetraka ve sa tsy tena kapokapoka ny araba ve izy sa tsy raha nikapoka izy ka ny araba dia nitodika tany amin'le olona izy fa le olona tsy nijerena hatrami'izao izay ny mahakasika an'iny Donald Trump iny izy moa zany isaky ny mihetsika misy sary kely matsikaiky satria nisy ihany koa ny tany amin'ny Papa François misy ny tany Israel fa hitantsika avokoa reny any amin'ny internet any angamba mahakasika an'izay météo ny toetry ny andro rahampitso no jerentsika vetivety raha ny eo maripana aloha dia mbola azo atao hoe tsy misy fiovana ny faritra tia voatany Antsirabe Antananarivo Fianarantsoa dia mbola mangatsika tony mahazatra efa miditra anatin'ny ririnina soamantsara isika fito ny ambany indrindra vao maraina 5:20 kosa ny atoandro azo atao hoe mafana ihany amin'ny atoandro ny faritra afaka ohatr'ireo dia mbola ao anatin'ny hafanana tanteraka ihany koa ary arak'ireo hitantsika ireo dia mibalika ny masoandro saiky manerana ny nosy ho an'ny tontolo andro ny rahampitso ny any Tomasina ihany no mety hisy rahona amin'ny faritra atsinanana iny amin'ny ankapobeny no mety hisy an'izay rahona andalondalo izay tsy misy kosa aloha ny orana zany hatreto vinavinaina amin'ny 1:10 minitra no hiposaka masoandro amin'ny 10 ora sasany izy no ilentika izay no azo ambara ao anatin'izay toetry ny andro izay izay koa no azo nentina tamintsika tato anatin'ny Le JT tsara fara tsy misy ho ambarantsony fa bitsaka amin'ny voalaza raha pitsika mbola miaraka mionety ihany fa dia misotranareo niaraka taminay rehefa avy eo mitoy ny tantara ny 13 reasons why ho an'izay mpanaraka an'izay tantara izay Le JT rahampitso amin'ny 7 ora sasany indray veloma topoka Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Sardine trésor. Narana tony Le JT miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Soyez douce et parfumée avec Sahara en regardant Le JT. C'est un vrai délice. Avec Bonoban, Le JT rempli d'émotions. Je bonjour, je dis Kadiab, nanulcha notoni Le JT. Bonjour. Molfix, la couche préférée des bébés dans Le JT. Une seule couche suffira. Lala spaghetti Francia Guavambe, mandraisa anjara manomboka izao ka hatramin'ny 17 Mey 17 arivo. Bijouterie vite volamena, tongava malaky ao amin'ny galerie sivy tsara lalàna ao amin'ny premier étage basa. Manolotra ho anao ny Le JT. Tsy pèse raha tsy plaise. Préservatif lubrifié en latex pour hommes. Plaise, manolotra anao Le JT. Assurance AVA, tsy njovidiny izao no avy ny fianakavianao. Aro, miaina sy miary, mandry ivon'ny vato.